tiny fa momba tatandraza ingamba apetraka fa so de mandany lera fotsiny fa ny malagasy raha mbola tsy mahay manavaka anay amin'ny marika tatandraza manomboka androany de fa ngamba ataoko hoe dole fa misy fiteny le varidra hoe mampalahelo anakay atonjy la atao hoe liqueur vege mampalahelo raha mbola tsy mahalala anavakinay ino zao kony koa anisan'ny mampalahelo anakay ozy liqueur ve ary anisan'ny resahana mihitsy ny fa ampisantoka ianao pisoloky ianao satria voafianao ny baiboly dia ahodikodinao amin'ireo tenin'andriamanitra ireo ny olona ary betsaka ny olona nivoaka tao aminao no zay vao masamby tsy ho vavolombelona hoe efa tao zay fa tsy izy iny tena mpaminany sandoka iny tena manararoatra sy inona ny avalinao amin'izay resaka liqueur ve zay sotra aminao misy ny tena zay zaho manaka avaly satria dia zao a zay niboaka amiko tato a zay nala tamiko a ngamba ataoko hoe tsy nisy mba niresako hoe tsy nahazo fahasoavana na nanao tsy izy iny fa ny olo tsy avy tato amiko zany na madagasikara tsy avy tato amiko izy fa manao mody tato fotsiny izy miaino ana ambadika izy filazay nagnatrika soaka nagnatrika ny toroteno tsy maintsy resy lahatra na iza na iza rey zay miteny koa na mikasika ny baiboly hoe mody voafehinao ny baiboly a de ny fitanao baiboly zao le izy a hozy ny tenin'andriamanitra e fataro amivoany azo zao toetra ny fanahy hatramizao a tsy mbola nisy toetra ny tsaratsara ratsy teto madagasikara raha nagnaraky tsara nyvoaka malagasy ka nagnaraky ahy hatramin'izay nesako raha ohatra mba malagasy nanasaina tsara mahitsy fa tsy malagasy mampalelo anakay ngamba ataoko hoe raha tena nagnaraky tsara nandiniky soa olobe aby ny miaraka amiko sady olo matotra olo tena tsongoim-bolo ary olo manandazana amin'ny eto amin'ny tany sy ny firenena ny miaraka amiko fa tsy ololom-poana ary matolo reo mbola mifantoka amiko mbola mipetraka amiko misy antony io misy antony io fa laha ololom-poana za fa niala aby io hain'olo manjary hain'olo tsy manjary misy tonyolokena misy tony anao tonga hatramy nanaovana hoe antsy hoe mba laisao andraikitry n'olo reny sotro zany fanambarana zay hitako nataonao tamin'ny mpanao gazetika zay ny ilazantsika hoe inona ary ny antony mampatonga anao manohitra an'le olona mitaky ny anenjehan'ny fanjakana an'le olona raha ohatra ka manana ny fahamarinany ianao ka zao le izy tsy maintsy atao tegna zay maha olon-dehibe tegna satria hitanao zao e misy zao raha ohatra hoe ti misy polisy ti misy gendarme ka raha andraikitra tokony ataony polisy mako amin'ny zavatra amin'ny tanànagna anazy fa gna gendarme amin'ny tourné ka laha sendra misy gendarme reo ka misy olona manao tsy mety na manao fotika nefa polisy tsy eo gendarme ny eo moa ijery fotsiny ve le gendarme tsy andray andraikitra izy amafanjaka anazy tsy maintsy mandray izy ohatrazay koa zaho tsy maintsy mandray andraikitra raha misy zavatra tsy mety satria za olobe tsy be ny tanàna fa olobe amin'ny tanàna ka olo misaina sady olo mandiniky satria ny zagnahary nagniraky anakah ary ny fidy anakahy teto ambonin'ny tany mitondra tany an-danitra matotra io ary hendry hiditra kely mikasika an'le politika ho zanao hoe vatany voanitra angamba nytenitsika defa politika no nyteniny na madagasikara zao le izy e zaho aloha tsy mpanao politika mihitsy ndra kelikely tsy mpanao politika velively a ary ndre milaza an'izany hoe mpanao politika zany mety mahamaignatra satria ny politika amin'izao fotoana tena mahamaignatra raha vao milaza hoe mpanao politika tonga de afabaraka tena hitako tsara za tsy mpanao politika ka tsy mpanao politika fa tsy maintsy miditra mitoedra raha pirenena raha misy ny raha tsy mety hitany maso tegna zay ataon'ny mpanao politika zay ngamba no afahako mijoro miresadresaka momba ny politika ny tamindray mandeha mba nandalo kely tegna mbo zatovo de niteny aho teo tamin'ny zaiko rovina moa zay ary maro e tamin'y 13 ve izy igny inona le nteninay amzay volanamay izy iny volanamay izy igny nisadresaka niaraka amin'ny rodombeny mpiaro zony mpanjifa regny de nandeha zany de teto ambozatovo ary nijanona fa raha zalahy niditary amin'ny 13 mai maromaro n'olo tany de nisy tamin'izay de nikorotakorotaka de zaho nitsangy tika ambozatovo a de hoe veriko fa eo ambozatovo zany no iresahna satria eo manko no ikianjany demokrasia de fahafantarantegna azy satria tegna mba olobe avao efa nahatsarotsarotegna tamin'ny fitondrana dideratsiraky fa tamin'ny talohan'izay aloha tsy tsaroko nytsiranana sy ny namany de efa nahatsarotegna de mandeha koa mba hijoro e ary mba hitena de tenyray ambavaza amin'ity zavatra efa miseho eto amin'ny tany sy ny firenena satria efa hita fa efa simba tanteraka loatra ny firenena eto amin'ny tanytsika tena mijaly ny vahoaka simba tontolo iainana simba sosialim-bahoaka simba maro zany zavatra simba de mba nijoro aho mba hiteny ndray mbava de niteny kely a tamin'izay tamin'izay ngamba nahitany loha anakahy hoe aha nga fa lasa nidra mpanao politika ndray da tsaratsara ka izahay zanaka n'andriamanitra mako zany raha ohatra zao jesosy vatana araka n'izay fatatry ny olo le malama volo igny za mako tsy jesosy nateraky maria igny eo mako tena mbola mampiasa ny lohan'ny malagasy io
si Jesus nateraka Maria za fa Jesus tao anatiny Jesus fa nahay tao anatiny Jesus impetraka aminaka ty tahaka ny Jesus koa tahaka ny John Nelly ny fa nahay tao amin'ny Elie impetraka amin'ny John zay mahavelo hoe i John ihany ny Elie Elie ihany ny John de raha falohany fa Jesus ny atsiny agnarany Elie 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 sama salama ny atsiny anao fiteny samasa ano la masa bactanius inona ny atsiny gaga ny fariseo nahoana anao ny miatsiny Elie kanefa anao milaza hoe Jesus zanak'andriamanitra Elie ndray ve no atsoinao tsy fantatry ny vahoaka ny kodiny fa Jesus ihany nahainy kodiny agnarany Elie kity agnaratsaratsara ty koa agnara-pamonjy agnarany Elie koa agnara-pamonjy hay bosy ty raha zay zay mahatonga hoetiko satria agnarany meny tompo anakahy agnara-pamonjy ka lafa misy zavatra tokony idiran'ny famonjena de tafiditra mampiasa an'izay mampamonjy azy zay de miresaka ka lafa tsy mihinoteniko le olo hanao kory ma tegna kanefa tsy mbola mitsahatro mihitsy a hatramin'izao mbola mihidy teleka mandeha aradeoka mandeha manambara ny fahasoavan'andriamanitra tonga eto ambonin'ny tany.